Faly miarabantsika rehetra indray tratrareo fotoana manokana izay ny fanomezantsika izao. Fiadanam-pon'ny tompony ho amintsika tsirairay avy ary mino aho fa betsaka ny lesona izay ndraisintsika nandritra ny fotoana maro izay efa niarahana teto izay. Andeha hanomboka izao fotoana izao isika dia manasa anao fa hiaraka hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra ay tsara fo masina indrindra ny an-danitro, rainay no ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianao. Manantona anao izay, te hanome voninahitra anao izay, te hanome fisaorana anao izay, ny amin'ny Jesosy sehena izay tsy takatry ny sainay, fofonaina mahavelona izay mbola omenao anay ankehitriny. Ka misaotra ray malalo, voninahitra anie dia ho anao rery ihany, mandrakizay, mandrakizay. Misaotra anao ihany koa Jesosy malalo noho ny fanavotanao, noho ny famelan-keloka izay ataonao ary mbola manana ny fahasoavana miaina ao anatin'ny fahasoavana izay ankehitriny koa arakofy amin'ny akanjom-pahamarinanao izay. Aoka ny fanahinao no hitoetra ao anatin'ny tsirairay avy mandritra ny fotoana izay iarahana eto. Tononona sy angatana amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny vavaka izany. Amen. Atomotra ny andro, andao hody, anao ny safidy, ianao no asaina amin'ity androany ity, andray ny fanapa-kevitra, anao ny safidy, satria hitantsika omaly a, fa alohan'ny andraisantsika ny filazantsara sy ny lalàn'Andriamanitra, dia mila miorina ao amin'ny fitiavan'Andriamanitra isika. Mihoatra noho ny fahalalan'ny olona io fitiavan'Andriamanitra io, satria eo amin'Andriamanitra dia tsy misy fepetra ny fitiavana, tsy miova ny fitiavana ary tsy titena ny fitiavana. Ny fanahy masina no irahan'ny Jesosy Kristy mampidina ny fitiavan'Andriamanitra io ao am-potsika ary esoro ny fanahy masina ao amintsika ilay fijerin'ny olombelona momba ny fitiavana ary soloana ny fijerin'Andriamanitra izany fitiavana izany. Mora fo sady mora fanahy izany fitiavana avy amin'Andriamanitra izany. Ka izay indrindra no hojerentsika indray androany hoe i Kristy sy ny rany, i Kristy sy ny rany. Hoy ny voalazan'ny Petera faharoa andiny voalohany toko voalohany azafady Petera faharoa toko voalohany andiny fahavalo ambin'ny folo sy ny sivy ambin'ny folo hoe fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondratena adala izay azonareo tamin'ny entin-drazana fa ny rasoan'i Kristy toy ny razanak'ondry tsy misy kilema ary tsy misy pentina izany nanavotana sy nanavotana anao. Inaramony mahazava-dehibe an'ity hoe raty eo amin'Andriamanitra eo amin'ny olona ary satana ihany koa dia manao an'izy ity ho zava-dehibe. Andeha aloha jerentsika ny eo amin'Andriamanitra, inona ny mahazava-dehibe ny ra amin'Andriamanitra. Nisy olana makasika n'io fahotantsika io a amin'Andriamanitra, hoy ny voalazan'ny Isaia toko fasivy amin'ny dimampolo andiny faharoa, fa ny elokareo no hevitra mamisaraka anareo amin'Andriamanitra ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavin'Andriamanitra aminareo ka dia tsy miahy noho izy. Ny olana izany dia izao, noho ny fahotana dia lasa tafasaraka, tapaka ny fifandraisantsika tamin'Andriamanitra. Tafasaraka tamin'Andriamanitra isika noho ny ota ary lasa miafina amintsika ny tavan'Andriamanitra. Raha tafasaraka tamin'Andriamanitra isika dia tonga amin'ny toerana izay tsy misy fanantenana, lasa very hevitra ary ny fisarana amin'Andriamanitra dia midika ho fahafatesana. Ilay fahafatesana eto a dia na io fahafatesana vetivety na io a fahafatesana miandalana. Inara izany le hoe ota, ota izay ndresahana teo ambony teo. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny jaona voalohany toko fahatelo andiny fahaefatra hoe izay rehetra manota no mandika ny lalàna fa ny ota no fandikana ny lalàna. Ny fandikantsika ny lalàna no manapaka ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra.
Lasa tafasaraka tamin'Andriamanitra isika noho ny fandikantsika lalàna. Lasa miafina amintsika ny tavan'Andriamanitra noho ny fandikantsika ny lalàna. Ary eto isika dia andeha mahafa amin'izay hoe inona n'izay ary mazava-dehibe io ra io eo amin'Andriamanitra. Ahoana ary no fahan'ny olona mpanota mpandika lalàna hiavana indray amin'Andriamanitra marina sy masina? Izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Kolosianina. Kolosianina 1:20. Sady izy no nampiavanina ny zavatra rehetra aminy, ka dia ny rany teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovan'ny fampiavanana. Eny, izy hoy izao no fampiavanana izany, na ny etỳ ambonin'ny tany na ny eny an-danitra. Eny, nisy vahaolana nampiavanina tamin'Andriamanitra isika tamin'ny alalan'ny rany teo amin'ny hazo fijaliana. Ary ny Hebreo 5:20 dia milaza an'izao teny izao hoe: ary saika diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetra araka ny lalàna, fa raha tsy misy raha latsaka dia tsy misy famelan-keloka. Omen'Andriamanitra tombony ho famelan-keloka sy fanadiovana, fikosehana izany ny raha. Raha mahita raha Andriamanitra izany dia famelana, fikosehana ny dia tongotry ny fandikana ny lalàn'Andriamanitra tamin'ny lasa rehetra nodikan'izany aminy. Ary rehefa mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fotsika rehetra isika, dia ahatsapa fa ratsy ny rano Kristy mamela heloka dia tsy maintsy ho very isika raha miantoraka feno eo amin'ny famindrampon'ny Kristy isika amin'ny maha olona mahandra antsika. Ka mahatsapa fa raha tsy mamonjy antsika izy dia ho very isika. Ary rehefa mampilevitra ny sitrapontsika isika, ny lalantsika, ka mitalao amin'i Jesosy ho fehezi ny sitrapontsika sy ny asantsika amin'izay isika, dia tonga amin'ilay toerana izay azahoantsika mandray sy mankasitraka ny famelan-keloka izay natolotr'i Jesosy Kristy ho antsika. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Eksôdôsy 20:13 hoe: ary ny ra dia ho famantarana ho anareo eo amin'ny trano izay toeranareo, ary raha mahita ny ra ondi ny pahary izany dia handalo anareo, ka tsy hisy loza handringana anareo raha mamery ny tany Egipta ao. Raha ny tokony ho izy izany dia naringana izay mandika ny lalàna, satria ny fahamasinan'Andriamanitra, ny fahamarinan'Andriamanitra dia mitaky fiainana tsy misy ota. Nefany hoy Andriamanitra hoe: raha mahita ny raho dia andalo anareo. Noho ny rano Kristy izany dia afa-po ny afa-po Andriamanitra amin'ny fanamarinana izay omeny antsika. Ny rano Kristy izany dia maneho ny ainy Kristy tsy misy pentina, tsy misy fandikana ny lalàn'Andriamanitra izay atolotra ho avitra ho amin'ny mpandika lalàna rehetra. Ka eto dia manaiky Andriamanitra fa noho ny rani Kristy dia avelany ny otako tamin'ny lasa rehetra. Noho ny rani Kristy dia manaiky Andriamanitra ny hiavanako, hiavananao amin'ny indray. Rehefa mitafo ny akanjo be voninahitry ny fahamarinan'i Kristy izany isika, ary lasa manana ireo toerana amin'ny fanasam-panjaka, dia lasa manana zoa hiaraka amin'ny vahoaka voasasa tamin'ny rahan'i Jesosy Kristy. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Eksôdôsy 20:17 hoe: ary hanalany ny ra ka atetiny amin'ny tolam-baravarana roa eo amin'ny tolam-baravaran'ny trano izay inanany azy. Fa maninona mono natao ety ivelany fa tsy tao anatiny nanaovana n'io raha io? Dia ny valiny dia tsotra fotsiny ihany, satria natao amin'ny mpandalo any velany. Iza moa ilay mandalo eto? Dia tsy iza fa Andriamanitra ilay andalo eto. Andriamanitra aloha izany no mila manome ny valiny, hoe manahoana ny vidin'ilay raha. Izany no nitenenany azy tany ivelany fa tsy hoe atao ao anatiny. Ny mahatonga ny tsy finoantsika matetika dia lasa isika aloha no miezaka samyrery manome ny dikany ra. Kanefa rehefa inoantsika fa sarobidy amin'Andriamanitra ny ra, dia ho tonga sarobidy amintsika koa izany. Eo amin'ny olona indray ity raha ity dia ndeha ny vakitsika ao amin'ny Genesisy 20:24 hoe:
De nresaka hoy izy hoe efa meloka tokoa isika noho ny amin'ny rahalahyntsika satria nahita ny fahoriany fanahiny isika raha nitaraina tamintsika izy nefa tsy mba niaino isika koa izany no hahatongavan'izao fahoriana izao amintsika. Ny fandikana lalàn'Andriamanitra izany a dia miteraka fahoritsaina tebiteby tahotra izany no zavatra miseho eo amin'ny olona. Aleo enjehan'ny omby masika toy izay enjehan'ny eritreritra. Ny rahalahin'i Josefa dia azo ny olana toy izany satria dia nivarotra an'i Josefa izy tany Egipta ary rehefa tonga ny fahoritsaina mitebiteby sy ny tahotra dia lasa sakana satria lasa mizavatra mibahana manelanelana antsika sy Andriamanitra eo dia tsy hahafahantsika manantona an'Andriamanitra izany zavatra izany. Misy feon'ny fieritreretana tsy hay hampanginina mahatonga antsika tsy hahafahantsika mihetsika mahatonga antsika lasa tafalatsaka ao anatin'ny faharavana. Ny devoly a dia manome vahaolana ny olona enjehan'ny feon'ny fieritreretana amin'ny alalan'ny zava-pisotro sy ny zava-mahadomelina isan-karazany. Toa mitsabo tokoa angambana izy ireny kanefany rehefa misavana ny heriny dia miverina indray ny feon'ny fieritreretana e. Lasa tsy mangina mihitsy ilay feon'ny fieritreretana, lasa mampiasa saina indray dia miteraka tahotra lehibebe kokoa noho ny teo indray sy tebiteby dia lasa tsy mampahita tory amin'ny zavatra manjoa ary dia miteraka fahatsapana amin'ny fahatapahan'ny fifandraisana amin'Andriamanitra io olan'ny fihetsepo io. Lasa satria lasa voaheloka, lasa mahatsiaro tena ho tsy mahita vahaolana intsony isika. Inona ary mazava-dehibe ny ra ho antsika olombelona? Hoy ny voalaza ny Hebreo 5:14 hoe maika fa ny rahan'i Kristy izay nanatitra ny tenany tsy amintsiny ho an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no hahadio ny fieritreretan'ireo ho afaka amin'ny asa maty mba hanomponareo an'Andriamanitra velona. Mba hahadio ny feon'ny fieritreretantsika izany dia ny rahan'i Kristy no ateteny fanahy masina eo amin'ny tolam-baravaran'ny feon'ny fieritreretantsika. Satria hoy ny voalazan'ny Hebreo 10:18 raha izany dia tsy ho nitsahatra va ny nananterana ireo satria rehefa nodiovina indray mandeha ny mpivavaka dia tsy ho nasiany fieritreretany amin'ny ota intsony izy. Tonga madio ny fieritreretana lasa tsy misy manenjika intsony a noho ny rahan'i Kristy. Ary ny salamo dia miteny an'izao teny izao hoe sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarina amin'ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy hisahany iahoe eloka ary tsy misy fitaka ny fanahany. Ny rahan'i Kristy no mitondra fiadanana ato anaty tombontsoa ho anompiany koa ny mametraka ny finoana eo amin'ny rahan'i Kristy mahavonjy. Ahoana ary izany le hoe mametraka ny finoana eo amin'ny ra? Satria tena mahafa-po an'Andriamanitra tokoa ny rahan'i Kristy dia tsy hanao loatra izany, tsy izaha loatra no manakatra ny dikan'ny ra fa ny any fantatrintsika dia izao satria sarobidy amin'Andriamanitra ny rahan'i Jesosy Kristy dia sarobidy amiko izany ny rahan'i Jesosy Kristy. Manaiky izay tombam-bidy omen'Andriamanitra izay aho satria hoy Andriamanitra hoe famelana ny elokao ny dikan'ny ra amiko ozy izy Andriamanitra, famitranam-pihavanana aminao ny dikan'ny ra amiko hoy Andriamanitra, dia izao izay koa izany ny dikany amiko. Tsy afaka ny hamonjy ny tenany, tsy afaka ny hamonjy ny tenako a, fa noho io antony io no nahatongavan'i Kristy teo amin'ity tany ity ka dia notafiny maha olombelona ny mahaandriamanitra ary izy ilay marina dia nanolotra ny aina mba hamonjena ny tsy marina. Natolo ny tenany no nifahotantsika ary ho an'ny fanatsirairay a no nanolorany maimaim-poana ny famelan'ny keloka novidiny tamin'irany. Ao amin'ny salamo 33 dia milaza izao hoe eo amin'ny iahoe no misy ny famindram-po sy ny fanavotana be. Mametraka tombam-bidy ambony eo amin'ny olombelona amin'ny filazantsara amin'izy novidiny rahan'i Kristy ary mampianatra ny ijery ampitiavana izay ilain'ny olona sy izay mampahory azy. Hoy ny teniny voalaza ao Isaia 53:12 hoe dia ataoko
ho sary tadiavina mihoatra noho ny volamena tsara ny olombelona, eny, noho ny tena volamena avy any Ofira aza, satria ny rany Jesosy no nanavotana sy nanavotana anao. Inona ary ny fahaolana ho antsika mpanota? Ny fahaolana ho antsika dia ny fifandraindray amin'Andriamanitra Masina, ilay Andriamanitra pahary ny tany sy ny lanitra. Tsy maintsy mibebaka izay nanao ratsy ka anetry tena eo anatrehan'Andriamanitra izay nampahatezery nony nandikana ny didiny. Tsy maintsy mampiseho ny finoany rano Kristy manavitra azy isika tsirairay avy, satria izany ihany ny fomba tokana azahoana famelan'ny keloka. Nanolotra ny rano ho fanavotana asy ianao ny zanak'Andriamanitra, niakatra ho any an-danitra mifona ho asy ho anao eo anatrehan'ny ray izy, amin'ny fibebahana sy ny finoana zany no hahafaka azy amin'ny fanamelohana vokatry ny ota, ary amin'ny alalan'ny fahasoavan'i Kristy no azahontsika mankato ny didin'Andriamanitra. Ndea anao fampiarana avy hatrany isika. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Hebreo 10:17-20, koa amin'izany rahalahy, satria manana fahatokiana hiditra ao amin'ny fitoerana masina isika noho ny rahan'i Jesosy Kristy, dia aoka isika anantona amin'ny fo marina sy amin'ny fahatokiana be avy amin'ny finoana. Manana fo voadio afaka mifieritreretana ratsy sy ny tena sy tena voasasa amin'ny rano madio. Ny mihinana ny nofo ny mofo sy misotro ny rano Kristy dia ny mandray azy ho mpamonjy ny tena manokana sy mino fa mamela ny fahotantsika izy ary tanteraka ao aminy isika. Ny fibanjinana ny fitiavana sy ny fitoerana amin'izany ny fisotroana ny rano no hahatonga antsika ho piray amin'ny fombany. Toy ny anina mamelona ny tena izay hoanintsika isan'andro dia tsy maintsy ho toy izany koa Kristy ao amin'ny fanahy. Tsy mety mahasoa antsika ireny sakafo hoanintsika ireny raha tsy hoanintsika ka manjary momba ny tenantsika. Toy izany koa tsy misy vidiny amintsika ny rahan'i Jesosy Kristy raha tsy fantatsika mampamonjy ny tenantsika manokana azy izy. Tsy hitondra soa antsika ny fahalalana ara-tsaina fotsiny. Tsy maintsy hivelona ao amin'i Jesosy Kristy isika, mandray azy ao am-po ka manjary fiainantsika ny fiainany. Tsy maintsy ho voarainy ny tenantsika ny fitiavany sy ny fahasoavany. Koa ankehitriny dia sahy manantona an'Andriamanitra amin'izao may ianao izao noho ny rahan'i Kristy, satria amin'Andriamanitra ny dikany ra dia famelan-keloka sy famotranam-pihavanana. Eto dia misy zavatra anankiray mifanohitra amin'izay ndresantsika teo izay, dia ny amin'ny Satana. Ao amin'ny Apokalipsy 20:10 dia hoy ny voalazany teny hoe: dia narefeo mahery tany an-danitra nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamantsika ary ny fahefan'i Kristy, satria nazera ilay mpiapanga ny rahalahyntsika dia ilay miapanga azy eo anatrehan'Andriamanitra andro aman'alina. Ny an'ny Satana zany a dia ny miapanga antsika andro aman'alina, miapanga antsika amin'ny mampandika lalàntsika izay ny anazy. Ary marina ny fiapangany ataony, satria nanota isika ary tsy azontsika lavina izany. Tsy azon'Andriamanitra lavina ihany koa ny fiapangana ataony Satana. Matetika manoloana ny fiapangana atao amintsika isika dia tsy nanana ambara fa dia resy tanteraka, ary mandositra na miafina isika mba tsy isy ahita. Mivily lalana rehefa mahita rahalahy sao ho tratra ny fiampangana, dia giaza ny Satana satria hoe mpandika lalàna, poretiny ary tsy havelana raha tsy midaraboka any amin'ny atsan'ny fahakiviana. Inona ary ny mahazava-dehibe ny ra manoloana an'izay fiampangana lava isan'andro ataon'ny Satana izay? Hoy ny voalazan'ny Apokalipsy 20:14 hoe: ary izy ireo naharesy azy nony amin'ny rany zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nakamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Ny rani Kristy zany dia afaka
lasa miatrika ny fanafihana ataon'ny satana ny olona anankiray. Manafaka antsika avy ambanin'ny vahoan'ny satana satria ny Romanina toko fahavalo andiny fahefatra amin'ny telopolo dia milaza an'izao teny izao hoe iza no manameloka? Jesosy Kristy no efa maty eny sady nitsangana tamin'ny maty koa ka mitoetra eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra mifona mifona ho antsika izy. Raha manameloka anao satana dia valio hoe Kristy Jesosy. Kristy Jesosy no efa maty nandatsaka ny rano a, efa navelany, navelany eloko noho ny ra ary izao noho izany dia niaina ao anatin'ny famelan-keloka dia efa niverina niavana tamin'ilay mpahary a. Ao amin'ny Jaona, Jaona voalohany toko voalohany andiny fahafito dia misy an'izao teny izao hoe fa raha mandeha ho any amin'ny mazava isika tahaka azy ho any amin'ny mazava dia manana firaisana isika ary ny rany Jesosy zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Eto dia amin'ny edisiona hafa dia ity ota rehetra ity dia hoe ota tsirairay mihitsiny. Tsy misy ota zany azo finina eo amin'ny mazava satria Andriamanitra dia mazava. Matetika isika any dia latsaka ao anatin'ny famoizam-po fa tsy azo velaintsony ny ota. Ny ota vitako satria lehibe loatra le ota vita tadidio anefa fa idika teny ao amin'ny baiboly io dia milaza fa ny rany Jesosy Kristy zanany no manadio antsika ho afa amin'ny ota tsirairay mihitsiny. Na ota lehibe io na ota kely, na ota tena mainty be io na ota tena grave be, na ota izay heveriko fa tsy azo velaintsony eny fa ny ota rehetra na dia ny tadidy na tsy ny tadidy dia tafiditra ao anatin'ny teny hoe ny ota tsirairay. Fa ny rany Jesosy zanany a no manadio antsika ho afaka amin'ny ota tsirairay. Azo ny atao ny manadio ny ota rehetra satria afa-po ilay Andriamanitra be fitiavana ny amin'ny ra satria Andriamanitra izay mahita ny ota, io Andriamanitra izay mahita ny otantsika rehetra io dia afaka ny mamela antsika noho ny rany Jesosy Kristy. Inona tsony moa izany ny azon'ny satana hamaharana hiampanganantsika? Azon'ny satana atao a ny miampangantsika eo anatrehan'Andriamanitra fahatsarovy. Fa raha Andriamanitra no momba antsika, iza no atohatra antsika? Raha vao miampangantsika izy satana dia asehon'Andriamanitra azy ilay raha feno fitiavana dia gina satana amin'izay. Tankana izy satria ny valiteny ampy amin'Andriamanitra dia hoe ampy ny ran'ilay zanako malalako. Ao amin'ny apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny faraika ambin'ny folo dia hoy ny voalazany teny hoe ary izy ireo naharesy azy no ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny teny filazana azy ary tsy nankamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty azy. Inona izany ny tokony asetroko? Izany fitiavana lehibe izany dia hoy ny voalazany teny ao amin'ny apokalipsy toko voalohany andiny fahasivy hoe ho an'izay tiantsika ka namahantsika ho afaka amin'ny fahotantsika amin'ny rany sady efa nanao antsika ho fanjakana dia mpisorona ho an'Andriamanitra rainy ho azany amin'ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Manana antony lehibe telo isaorana an'Andriamanitra isika. Andeha isika isaotra an'Andriamanitra noho ny amin'ny rany zanany navelany heloka ary nampiavaniny taminy indray zasy ianao. Nomeny filaminan-tsaina isika ka hanana fiadanana anaty. Tsy afaka ny ampanga antsika tsony isatana fa efa resy, resy isatana, efa fahavalo efa resy izy fa ianao kosa efa mandresy ao amin'i Jesosy Kristy. Andeha hiaraka hivavaka isika. Tompo, misaotra anao a noho ny nandatsahanao ny ranao ho ahy ho anay tsirairay avy izay manaraka an'izao fandarana izao. Mino a, matoky a, manaiky a noho ny fanavotanao koa amboary a ary aoka iaina ao anatin'izay hoe efa afaka izay satria efa nandresy ho ahy ianao Jesosy io ary efa nitondra anay rehetra ho eo amin'ilay fandresena mba hahatonga anay ho tafaray amin'ilay raibe fitiavana.
Amen. Izay indray ny fandaharana azo natolotra androany a, dia miraso antsika rehetra rehetra ho mpandresy ao amin'i Jesosy Kristy izasianao. Mandra-piona tompoko.